Afin nous terpolton nous ni zurun ni équipe ni rosaire et tout Madagascar, nous tous ces na androans y a ni fan kafana ta fumbo officiel, anisani afin kalazani zanzi, azanate ni afluo ni antenirandul namivadi, tatpovao virgisla. Nous kafana ta fumbo officiel ni androans abus effete décembre repousse le arrive, titiam ni ekara mangaswaven. Ni fankalazana ny fahatelo pulton ni jorony ni ekipa ni rozery eto Madagasikara tonga nan mevoninahitra izany lanona mpanokafana izany ny filohan'ny antenimerandola rivo rakotovao mivady nosantarina tamin'ny fotoam-pivavahana izay notarian'ny eveka mpanampy eto amin'ny diosezy n'Antananarivo monseigneur Jean Pascal Andriatsoavina ny lanonana fitaratra maneho sy mitory any kristia ny fiainana kristianina tahaka ny any maria une loi efatra ny safidiana amin'izao fankalazana izao nandritra io fotoana io ihany koa no nanolorana ny filohan'ny antenimerandolona mivady fanomezana ho fanampiana ireo ekipan'ny rozery nasionaly ireo mariana moa fa nivady ny filohan'ny antenimerandolona dia mpikambana amin'ny ekipan'ny rozery nasionaly